Mety ho tatry ny andro eny an-dranomasina ny talata 30 desambra 2025 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alarobia 31 desambra 2025 amin'ny 6 ora maraina. Samy mailo sy mitandrina hatrany isika mpampiasa ranomasina na tsy misy azy ny filazana fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, andrahona mitsitokotoko, ho avy avaratra ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 10 hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Adino mpanonja ranomasina, avon'ny onja adinina ny 1 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, hanorana tandrify rahona vitsy ny maraina, ho avy avaratra ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Ho avy atsimo kosa ny any atsimon'i Toamasina ka ho 10 hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na hanonja be ny ranomasina. Avon'ny onja, 1 metatra, hatratra 1,5 metatra indraindray. Mahanoratra ny Taolagnaro, hanorana tandrifin-drahona ny vao maraina. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilaometatra isan'ora indraindray ny any atsimon'i Manakara. Hanonja be ny ranomasina. Avon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, Andrahona Mahalana, ho avy atsimo ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilaometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina. Avon'ny onja, andinina ny 2 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilaometatra isan'ora indraindray rehefa manalavitra ny morontsiraka. Hanonja be ny ranomasina. Avon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, andrahona mitsitokotoko, ho avy atsimo ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilaometatra isan'ora indraindray. Adin'ny mpanonja na hanonja be ny ranomasina. Avon'ny onja, 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, hanorana tandrifin-drahona mety ary haikotroka ny manakaiky ny tanjon'ny Vilanandro. Andrahona vitsy ny any an-kafa. Ho avy andrefana na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na hanonja be ny ranomasina. Avon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra, hahatratra 1,5 metatra rehefa ao anaty orana. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, hanorana tandrifin-drahona mahalana. Ho avy andrefana na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina. Avon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra.